Salama, nanampy outil vitsivitsy aho an tato anatin'ilay application Stage an, satria ohatran'ny nila an'izay izay tamin'ny lahady an, mila ny feon'ny C4 foana tao anatin'ny fianarana solfège an, dia nanararaotra aho hoe alao an ampidirina ao anaty Stage ilay outil an, dia izao an afaka misy piano ao anaty Stage dia afaka mihaino ianao hoe ohatran'ny ahoana ny feon'ny Ireto naoty rehetra rehetra ireto an, dia afaka milalao mélodie kely mety hoe ahatsiahivana ny intro na zavatra ohatran'izay an, mialohan'ny tena hitendrena anazy an, dia nampiako métronome ihany koa an, satria an io mba afaka hoe fixe le vitesse-n'le le zavatra tendrena sy hiraina an, dia tsy mila application hafa intsony an, dia nampiako tuner. Dia amin'ny alalan'ilay tuner ihany koa dia afaka hoe mi-s'assurer hoe ohatra hoe marina tsara ny hoe tsy mivalana ilay gitara na hoe marina mifanaraka amin'ilay clé tsara ilay naoty hirainao. Dia vao manokatra an'ilay stage ianao an, dia efa eto amin'ny farany ambany eo ireo outils ireo an, efa mandeha ireo na amin'ny IOS na amin'ny Android. Mampiasà finaritra ary!